Toutes les plantes pour votre bien-être. Si je vais bien, si je vais mine. Manul Chawanao. Farilak, ah fan zazam tout mon pifoline. Manul Chawanao. Adulte tout kunyaraba ne toka tranao tsirairay avy any anatin'ity fandarana vaovao ny fiminana magazinina ity. Loha efitra telo vaovao indray no iarahana aminao androany dia mikasika ny olana eo amin'ny famoahana ny valandrano. Valandrano izany moa an'izay mbola tsy mahafantatra eto. Masoara. Tengasy moa somary sarotsarotra ihany ndraindray ngao dia ho lasa mivalandrano. Samihafa be mihitsy a. Samihafa be. Satrana tsisyfandraisany. Dia torohevitra anankiray ihany koa no entin'ny docteur Sylvie amintsika. Aza kosa ny teo iray. Eny e, maromaro moa izany e. Mikasika ny fianakaviana roa izay mitambatra, izany hoe misy papakely sy mamakely ao anatin'izay zavatra izay a, dia nikasikana marika ny vokarina tovolahy anankiray a, avy any Tamatavy any izy a, tsy izy izany fa ny marika Rabe and Squad. Ny trismus zavatra mety mbola tsy fahentsika nefa dia zavatra mety mitranga amin'ny fiainantsika andavanandro izy io. Inona moa izy io? Izany hoe fasahiranana manoka bava. Ny valandrano ity mashoara moa ny valandrano amin'ny teny tsy valanandrano. Misy rano. Dia ny fahasarotan'ny fisokafan'ny valandrano izay ny atao hoe trismus. Misy degré ihany koa ny fahasarotany a. Raha ohatra ka hoe dokotera efa spesialista zao dia manana aparakely izay izy dia ahodikodina ohatra n'lay nify vavangisa fatsirevana hoe firy centimetatra no ahafahan'ny vavanao misokatra, satria misy olona dia tena tsy afaka manokatra an'io valandrano io mihitsiny a, ary na manokatra ary izy any dia marary be ilay izy satria misy contraction musculaire ao anatin'ilay izy. Matetika moa dia mora fantatra ny antony mahatonga an'ilay izy hoe sahirana ilay olona manokatra anazy a, dia matetika ihany koa any dia avy amin'io faritra atao amin'ny vavantsika eo izany a na ity amin'ny sofina no mahatonga anazy. Ohatra marary be ny nifinao, mivonto be ilay izy any dia lasa tsy afaka misokatra ny masoaranao, na maniry temps de sagesse ho an'izay mbola tsy naniry an'izany temps de sagesse zany. Faravazana, izany hoe rehefa maniry ilay izy dia manosika dia marary be dia misy douleur izany a ao anatin'ilay muscle sy ilay articulation. Mety ihany koa hoe zavatra nataon'ny dentiste na avy nanala nify ianao dia nify fa any ambadibadika any faraparany any ohatra no nalany a, dia mety marary be anao iny a arakaraky ny fahaizan'ny dentiste iny. Mety ihany koa hoe izay fitsaboana rehetra atao anatin'ny ady vavanao tao a dia mety hiteraka trismus post trismus réactionnel na moa izany, na post opératoire na post traumatique, izany hoe ny kitikitihan'ny dentiste dia lasa marary ny mashoaranao a, na hoe avy nanao boxa tany ianao fa nisy olona nanikitira ianao tany a, ozy izy ianao hoe za mahavita avira masa dia famely tany nareo dia voadona dia mety tsy sokatra ny vavanao a, mety misy fatapahanao, mety ihany koa luxation tsy ny loalika sy ny cheville sy ny poignet sy ny aty ihany mety hiala amin'ny le articulation rehefa fanitaolana dia mety mitsoaka tao anatin'ilay lavaka tokony hitoerany a lay mandibule anao ty ambany ity mashoara ambany izany a, dia tsy afaka misokatra ny vavanao. Ireny izany dia mora fantatra ilay izy. Mety ihany koa nefany a tenda mihitsy ny marary, ohatrany hoe manao kambo tenda be na manao infection be ny tendanao na misy cancerana tena dia mety mahatonga anao a hoe sahirana manokatra an'io valandrano io ihany koa. Ny sofina ihany koa dia mety mahatonga antsika arary amin'io raha ohatra hoe tena otita be dia misy réaction tongatra aty amin'ny mashoaranao aty a, dia mety mivonto aty ohatra na hoe marary ny glande salivairenao dia manao calcul ohatra ilay izy dia mivonto be ato le glande kely a dia manakana an'lay
Les rura ivoka dia manakana ihany koa izany ny fisokafan'ny vavanao izay zavatra izay. Misy aretina amin'ny akapobeny na hoe maladie générale izay mety mahatonga an'izany atao hoe trismus izany. Ohatra ny tétanos ary mety mahafaty ary mety mahafaty aingana ny tétanos satria rehefa tsy afaka mihetsika intsony ny ozatry ny fitaovam-pisefonao dia sepotra ianao dia maty ianao izany mazava ho azy. Tsy afaka hitepontsony koa ny fonao satria tadidiovany fo dia ozatra dia mety mahafaty. Fatenao izay izany mahatonga ilay hoe mila manao vaksiny tsika anti-tétanos dia misy rappel io dia mamerina eto ihany aho hoe tsy ny ankizy kely ihany no mila manao rappel fa isika olo-dehibe ihany koa dia misy ny rappel dia tsara manatona dokotera manontany hoe rovina moa za olo-dehibe ity ny tokony ianao rappel na vaksiny sasatsasana eto amin'ity fiainana ity dia maromaro ny latsabe ohatran'ilay hodikakana ihany hoe zazakely ihany mihinana diso be fa mihinana daholona kelina lehibe satria tsika tsy lozan'izay mitondra loto any ambavantsika. Misy ihany koa ny aretina sasatsasany akoatra ny tétanos izay mety afaka erovana ary sitrana amina fihinanana antibiotika satria bakteria dia afaka hinanana antibiotika ilay izy dia mahasitrana raha ohatra ka voatsaboaingana moa izany mazava ho azy. Fa ny fihinanana tsy hoe ny fihinanana fa misy maladie neuroleptika andraretiny atidoa amin'ny neurone neurologie moa izany ny filazana azy mety mahatonga an'izany ihany koa dia ohatra hoe ny maladie de Parkinson. Ny maladie de Parkinson modela metsiketsika be ireny izy mampalahelo mijerena azy dia rehefa misy zavatra tiana atao ohatra nefa mihetsiketsika ohatra izy dia raha haka nyity stylo ty fitaovako mainka sahirana be izy manao an'iny dia be mangovitra ny filazana azy. Mety fihinanana fanafody ihany koa ny barbiturika ohatra ireny fanafody mampitonotono ireny dia mety mahatonga an'izany. Dia ny ménangite ny zazakely izany ny tena atahorana amin'ilay ménangite efa misy koa ny vaksiny amin'ny ménangite dia atao vaksiny ny zanakitsika hiarovana an'izany satria raha sanatritratra an'izany ka mety manao trismus dia mampalahelo be sady tsy afaka inona izy ny tsafasakafo izy ny marary izy ny tsitanao sarotra ny fitsabonana azy sarotra ny fitsabonana azy mety mahafaty ny zanakao ihany koa ny ménangite. Ary ny farany dia ny faromotra faharomotana laharomotana ny raja dia izay no mahatonga hoe manotsirany ireny alika amin'irenireniireny ary raha manana alika ianao ao an-trano dia atao fiazoro koa ny vaksiny ny alikanao so dia voakaikitra ianao dia tsy vitany hoe marary ianao fa mety anao raja ihany koa. Dia izay moa izany ny antony vitsivitsy maromaro mety mahatonga n'io valandranontsika io sahirana manokatra anazy na marary be voatafasokatra izy io manelingelona amin'ny fiainana andavanandro. Misy ny atao hoe trismus chronique dia misy ny trismus aigu dia rehefa le chronique ireny moa izy izany dia la aretina général matetika mahatonga anazy fa raha aigu izy dia afaka rehefa sitrana ilay zavatra mahazoanao dia afaka koa le trismus manatona dokotera aingana be fa mijaly ianao raha ohatra ka hoe tsy afaka hisokatra io na anao bizo raha sahirana. Fantanina resaka silgoma hoana ny tiran'izay ny silgoma tsy maninina satria rehefa mitsako ianao dia manamafy ny ozatry ny valandranonao ianao izany dia rehefa ohatra ny zavatra rehetrarehetra rehefa matanjaka sy mafy ilay izy dia sarotsarotra kokoa. Fa nefany kosa raha hoe manao etoita ianao na hitsako silgoma isan'andro an'andro ary ianao rehefa marary ny ao anatin'ny sofinao indrindraindrindra ny otite interne dia sahirana ihany ianao anokatra ny zavatra tsara ho fantatrintsika rehetrarehetra izay a mikasika ny torohevitra manodidina ny valan'ny rano aloha tsakoana tsara ny teneny fa ngoa dia asa zavatra fa le izy ia isaorantsika doktera Lolona isentrokelytsika anatin'ny dokam-barotra tya dia verinetindray a iresaka mikasika ny mamahely sy papahely. Et si les laboratoires Juvamine sélectionnaient pour vous le meilleur des plantes? Des plantes bienfaisantes. Des plantes éclatantes. Des plantes vivifiantes. Toutes les plantes pour votre bien-être. Si je vais bien, c'est Juvamine. Tanteraka ny farilaka ny fanajan'ny fenitrara-pahasalamana sy ny fanaraha-maso ataon'ireo laboratoara iraisam-pirenena amin'izany dia zava-dehibe mihitsy amin'ny fa ny tena tombony dia izy mampavitrika ny irina keliko no sady mampatsidisaina azy fantatro fa tsy misy mitovy aminy za koa tamin'ny mbola kely dia farilaka no any lovasy irina zanany vavy dia niarany lehibe tamin'ny farilaka farilaka ahafahany zaza amin'ny tombo ampifaliana. Thank you.
fa olana miracle akory no resantsika eto. Dia misy kosa izy. Miracle mon ami. Fa toro hevitra vitsivitsy ahafahana miatrika tsara ny fifampitambarana fianakaviana anakiroa. Na famille recomposée. C'est une falalatique. Mazava kokoa izy amin'ny hoe famille recomposée amin'ny teny frantsay. Efa be dia be mihitsy izao na toejavatra ohatran'izany eto tsika. Zaza fito tsy mahafety trano dia rehefa sitaka makarina indray dia tsy maintsy lasa composé fa tsy lasa mba tsisy eritreritra ohatra ny rehaleva hoe lasopy ilay izao composé dia anao azavaina aloha hoe inona ilay famille recomposée. Famille recomposée dia fitambarana fianakaviana anakiroa efa samy nanana ny tokantrano kely ny tany izy dia samy manana ny zanany koa. Samy manana ny zanany ihany koa. Indraindray misy, indraindray tsisy kosa. Ie, indraindray misy, indraindray tsisy. Ka izay indrindra hoe olona anakiroa mifankatia ka nanapa-kevitra ny iray trano dia miaraka amin'ny zanaky ny anankiray na maromaro. Na ny zanaky ny anankiray. Na ny zanaky ny anakiroa. Izay. Zany hoe misy mama kely, misy papa kely ao anatiny. Izay mazava. Zanatreny kely dia misy zanatreny. Fa antony anankitelo ny tena mahatonga an'izy io. Voalohany aloha raha misy fahafatesan'ny anankiray dia lasa manorona tokantrano hafa indray rehefa avy eo. Raha misy fitsarahana indray koa dia manorona tokantrano hafa ihany koa rehefa avy eo. Na ohatrany hoe fanteraka ilay ramatoa tsy nisy tsy niteraka sy nanambady dia nanambady izy rehefa avy eo. Izay zany a mety efa niteraka koa. Izay na mbola tsy niteraka ihany koa dia izay no atao hoe famille recomposée fa tsy lasopy. Tsy mora ny manambatra fianakaviana anankiroa izay efa samy nanana ny fahazarany tsirairay tany. Fa mila hoe tadiavina tsara ny toerana sy ny anjara andraikitry ny olona tsirairay izay ao anatin'ilay fianakaviana vaovao indray dia mila fahaizana kely. Tsy hoe fahaizana izany fa faharetana amin'ilay izy. Mila nakozy izy tena mila tolérance sy tolérance izay ny tena vitabe ao anatin'ilay izy. Matetika nefa ny hoan'ny fiarahamonina malagasy raha vao hoe mama kely na papa kely dia misy tampoka foana ny fanampoana. Na tsara tarehitry ny anjely ary ny atao. Tonga dia ratsy be. Raha vao mama kely eny ianao dia teroka ilay mama kely no any ianao, ilay dada kely no any ianao dia efa mifototra dia sasakely. Dia miezaka izany tsika hoe mba hanana toetra tsara foana na mamakely na tsy mamakely na mamabe na tsy mamabe. Fa olo ny azany averiko foana hoe ankizy mitovy amin'ny zanakao ihany miara-miaina aminao ao an-trano dia ny tena tsara indrindra dia raisina ohatran'izay izy. Na dia manahirana ary ilay izy amin'ny voalohany mety samy manana ny toetra n'ilay ankizy koa mahita anao hoe iza koa ity olona ity lasa tsy miara-mipetraka amin'ny mamanay intsony. Ie. Ilay izy koa misy matetika ilay impozena ilay izy tsy misy fotoana fatao ifandraisan'ilay olona ilay vadinao sy ilay vadinao vaovao izy. Tsy ilay zanakao ohatra dia ao ihany koa ilay tsy fanekeny ny zanaka an'ilay izay ilay renikely sy ilay raikely hoe ty nahatonga ny dadanay sy mamanay saraka na ohatr'izany dia iny mila psikôlôzia be mila. Dia ny azo atao dia fifampiresahana foana e, tsisy afa-tsy ny fifampiresahana. Ny tsika matetika mieritreritra hoe ny ankizy dia tsy manana ny heviny ireo fa manaraka an'izay tenenina fotsiny. Tena diso tanteraka mihitsy izay manana izay ilay tsy mety satria mila fantarina hoe inona ny eritreriny. Inona mety matahotra ihany koa ne izy ny mahatonga anazy sy manankelyilay izy azavaina tsara aminazy hoe inona ny mety zavatra iseho ao anatin'ilay fianakaviana vaovao. Izay izany averintsika foana hoe mila mifampiaino, mila mifampiresaka, mila fantarina hoe inona no endrasanao lehibe izay nanapa-kevitra ny anao an'izay anorona izay fianakaviana vaovao izay dia mila miresaka amin'ilay zanakao ihany koa ianao hoe izao ny fanapaha-kevitro sy eritreretiko ka ahoana mety hoe ety sa tsy ety. Le olona vaovao olo dehibe hiditra ao anatin'ilay tokantrano anankiray efa misy zaza izany tokony efa mahafantatra hoe mananjanaka io dia efa tokony miomana amin'izany ianao fa tsy hoe zanambady dia tsy mila ny zanakao. Tsy mety satria zanany foana iny na ahoana na ahoana.
Ohatran'ny nenao ihany raha efa enao no niteraka dia zanakao foana iny tsy afaka ho ahilika ao mihitsy fa dia miaraka aminao eny foana isan'andro na tsy isan'andro ary tsy maintsy mifanerasera foana nareo. Izany hoe enao ny vomafy ao anatin'ilay tokantranonao vaovao izay enao no nanapa-kevitra ny anangana anazy raha tsy mahay mifanaraka amin'ilay fianakaviany ilay anankiray. Tsy zavatra mora ilay izy fa tsisy vitany, tsisy tsy vitan'ny fifampiresahana ary raha ohatra ka tena misy fitiavana marina ao anatin'ilay izy dia tena mandeha ho azy ilay izy ny zanaka izy, ny zanaka ilay iray dia tena lasa ohatra ny zanakao mihitsy ny fomba fitondranao anazy. Fa izay koa mantsy manahirana hoe ny zanako gateko tenen'ilay anankiray ahilikiliko dia tsy mety raha misy zara mitongilana ao anatin'ilay tokantrany. Tsy mety raha misy Cendrillon fa voaka indray Cendrillon andrany. Chabotte sy izy amin'ny Anastasia. Anastasia. Ohatra nyrenireny ireny sary sarimiaina ireny misy lesona be da be azotsoanatsara tsika mieritreritra hoe natao hoan'ny ankizy fa misy fa tokony hamoaka sarimiaina koa hoe mba le belle maman ohatra ny hoe le renikely mba le tsara fanahabe ndray zao mba avadika ndray sipopapa amin'izay tsy matahotra intsony ny ankizy raha ohatra ka sendrana tsangandravatra ohatr'izay. Fa tsara mijery andreny ihany koa ny anantsika lehibe ary fotoana azo irahana amin'ny ankizy ihany koa reny fijerevana anyireny sarimiaina ireny dia tena tokony hijerintsika afaka mifampianatra amin'izay fotoana izay na amin'ny ankizy ao tokantrano. Je serai pas comme celle-là. Surtout ne sois pas comme elle. Ie. Dia ny tena antony anankiray koa hoe mahamaikamaika misy vehivavy maika be loatra hoe vao mahita dia efa ohatrany hoe sanatria misy fahafatesana ohatra dia maika izy andeha anambady indray. Tsara ihany koa ny atao hoe olon-dehibe dia olona manana fahaleovantena affective. Inona indray izany miteneny izay? Indépendance affective. Na tsy ara-pitiavana fa tena hoe mila indépendante izany ianao satria raha ohatra ianao ka tsy indépendante affectivement dia irefotra indray ianao zay ny fitenenana rehefa avy eo raha sanatria misy olana ao anatin'ilay tokantrano izay tsy izay moa izany ilay irina fa fampianarana sy firesadresahana fotsiny no resahantsika eto dia mila manana an'izay. Tsisy tsy vita ny fifampiresahana sy ny fifanajana ny fiainana rehefa ohatra ka tena izay no tanjonao hoe anorina tokantrano sambatra famille recomposé. Tena mety io raha ohatra ka mahay mifanaraka tsara. Teorariana dia mba ho fafakatiavana sy fahasambarana no aterakatsy ampiny izay ny antony resantsika hoe tsy ampy ny fifankatiavana fotsiny fa mila zavatra be dehibe ohatra nyle resantsika teo manodidina azy. Izay no torohevitra vitsivitsy velabelarina teto hiaraka amin'ny ralefa isika ampafantatra amin'ny marika anankiray izay tsy iza akory izany fa i rabe antsikoada satrionan'izao akanjo anaovany monsieur ralefa izao anao manika izy io. Ici les laboratoires Juvamine sélectionnés pour vous le meilleur des plantes. Des plantes bienfaisantes. Des plantes éclatantes. Des plantes vivifiantes. Toutes les plantes pour votre bien-être. Si je vais bien, c'est Juvamine. Non, la fée. Magalaï, la kili. Lanzalanzoyania. Ma, si j'en ai réoué. Andrem, qui l'en est-il? La tati. Il n'en a eu. Yaourt ou farilak à vovo. Ça doit vous tsar. Ma mère belle naï. Ma passe à l'offre à Zanamis. Ajoutez la salamage, ma famille. Ça a déjà passé à la main. Une soie via yaourt. Une tante qu'un farilak. Ce collet, ni tsiru, tenaïsi. Resaka mpamorona anankiray avy any amin'ny renivohitry Batsibe betsimisarakany tsika tovolahy feno talenta
no vahintsika androany a tsisy izany fa rapi mananjara Jean Jordan resika ary ny vahintsika androany mandrosa anao Jordan kay miondrika be izy nefa faly mandray any Jordan izay eto amin'ny Femina magazine miarahaba antsika dia miarahaba an'izay olona mpanaraka ny fandaharana anatokantrano ny teniko ia araka hitantsika amin'izao dia ohatr'izao ndray zany tendance du jour androany a ary anasako anao ty zavatra gasigasy a zao ny asa tanandranamana mitondra ny anarana hoe rabiantsipady moa zany ty marika anankiray ity mba tantaro anay kely Jordana hoe nanahoana ny aingam-pana ohatrany hoe naresy lahatra anao hoe hitra anatao tontolon'ny fambononana ko a dia araka ny toatr' izao hoe lambahoany no akorampiasainao a mba tantarao kely Matetika zany hoe ino moa zany hoe rehefa olona miakatra sehitra ohatran'izao na miakatra plateau dia miteny raha voantaninao zavatra izy dia miteny hoe mbola kely zao dia efa fantako hoe misy an'izao na misy an'izao fa ny anahy tsy dia ohatran'izany loatra satria tamin'ny fahavalombe folo taonako nanomboka tena hoe nifantoka be tamin'izy fa ny reniko dia mpanjaitra dia ny raiko mpampianatra soradi sady mpanabe koa izy dia efa teo foana zany efa nisy zavatra zany teo mety hoe tsy ho fantatra ola izy fa hitanao mihitsy hoe efa misy zavatra ampianarina anao hoe dia misy zatra mandeha tsikelikely dia rehefa nisy taoana zany za niala ny anatra noho ny ditraditra kely tany dia na izy zany nanome safidy izy tamin'izany teny hoe raha ohatra hoe laka miala mianatra dia tsy ampianariko ntsony dia noentin'le ditra sy ny tariny dia nijanona za dia nisaorako aloha nisaorako marina ny fianarana ny tena zavatra hoe important fa ngambany za ratsy raha ohatra zany ianatra mety tsy ohatran'izao satria avy amin'la zaly nijanona tantrano dia manaraka ny reniko mandeha amin'ny fripy manaraka reniko mandeha amin'ny fripy dia mijery zavatra dia manomboka liana dia tamin'izany koa tendance malaza be ny slim dia ny reniko manamboatra amin'ireo tahi slim foana dia nanomboka teo zany hitako hoe aloha zay lancé amin'ity zavatra ity fa hitako hoe misy zavatra hoe mahaliana anazy zany amin'ilay izy ny zoko tena anisany natonga na ohatran'izao satria mitondra anahy izy tamin'ny stiliste coco masombika za tsy prévu anao manikain tamin'izany fa zota manaraka anazy mijery dia coco masombika moa zany zay olona zay tsotra taritiny zaho hoe andaonao anao manikainko dia nanaiky zay za tsy dia lasa roboka tao anatin'ny famoronana dia lasa juska zao lasa tavela ny azao ny tena zavatra mahafinaritra ana dia le hoe tena mampiseho le origine hoe lambahoany a sady gasigasy tsy nahitany atao rina aloha raha levako mantsy manikava tsy miteny fotsiny izy tsy miteniteny fotsiny izy inona ny nahatonga le hoe ny lambahoany no entina anaingona ny lobaka tsotra anankiray tamin'ny voalohany izy wax le tissu africain lafobe ny wax tamin'ny voalohany dia ireny dia fa nainandeha zany fotoana dia hitako hoe par exemple le olona any afrika mireprésente ny tissu africaine izy ary fiera izy dia za gaga hoe fa manina antsika ty indray fiera ho an'le mariny tsika afrikane anatin'ny zavatra malagasika zay dia lambahoany mahamalagasy dia ino zany nitesta modèle ray dia tokony voaka be la izy dia toe zany fantaka tamin'la izy juska zao dia io ngamba ny vokany tsy haiko hoe ohatrana hoana ny fahitanaaitrako tsara ka mahafinaritra tena original la izy a satria mbola mila fandinina koa entiny tapahatakonakatsy dide makery fa modèle an'la lobaka klasika fa le aingony mihitsy ny mahatonga anazy lasa miavaka zany dia zay mahafinaritra ny azo zavatra manitikitikana hoe maninany hoe ansquad rahabe zany avy amin'la rahabe mananjara dia ansquad za ty miaraka amina namana marobe za tatamatavitany tsy misaraka amin'ny namako mihitsy dia za nanao n'ity zavatra ty marinye ny saiko nikitrika le izy fa teo zany isy namana foana takaiko teo
ohatra hoe andeha hividy an'lay lama. Le namako ny vidy an'lay lama voalohany. Le namako ireny avy eo hitan'olona hoe ino sanganasan'lay namanay ny dia nanomboka teo nanivoatra nanivoatra. Misy ny ambehivavy izay ho hitanareo amin'ny sary eo. Ny ambehivavy. Ny anankizy. Ny anankizy koa misy. Nalana vavy ny ankizy misy. Pataloha izao tsy dia manao tsy tena mifantoka be amin'ny pataloha fa raha ny resaka t-shirt, chemise, robe. Dia ireny izany tena. Dia miaingo amin'ny lamba hoany daholo. Tsy voatery. Ity izao amin'ny wax ity. Fa izy zany arakaraka fa matetika lamba hoany tena ataoko. Aiza indray ary ny afaka manjifa ny marika arabe antsiko ady? Hatramin'izao aloha dia Vuitton Line foana ny tena izy fa mba apetraka sandra leva hoe aizana aza Vuitton Line amin'ny page Rabean Squad dia zaho koa ny tena mampiavaka ana amin'ny ny sasany zany sur mesure erandina zany le mandefa mesure an'ilay olona fampiresaka amin'ny page Facebook dia soit zaho manantona anareo soit anareo manantona ana raha ohatra afaka dia izay zany mahatsara anazy satria ny lamba le ehotra hoe any amin'ny ville na magasin misy mety ho tianao azy fa tsy amitainao dia zay dia afaka mi customise koa afaka mi customise moa zany mipersonalize an'la lamba. Misy an'le modely ohatra ity zao ohatra ny hoe azo hoentina miasa amina fotoana miaja ny t-shirt hitanareo amin'ny sary eo koa mba afaka hoentina mandeha miala vola any amorontsiraka. Velombolako maheno tanora eritrerina ohatra izao a tia karokaroka amin'ny asa famoronana. Teny Jordan tsy haiko misy anampianao azy ve? Ohatra hoe maleova malasana tongava amin'ny afo indrindra dia hivelatra kokoa ny asa ary izay ka mba ny tena irina amin'ilay izy satria misy atrikasa vy atoato afahana hoanyzy olona tena liana hoe mety tsy fantatsy hoe mety misy olona tianana an'la vokatra ohatra ny a fa tijery akaiky izy a ofina ny etsika ao mety ny etsika angambany dia mety any amin'ny janvier satria amin'ny eto andrenivohitra io filatroana zany misy filatroana dia misy mety vente expo koa fa mbola manaraka eo dia no amin'ny décembre ity ngambany any la réunion anao vente any la réunion zany tenako dia ia ho an'izay olona any la réunion zay mahita afaka micontacte ny page Rabean Squad dia afaka micommande izy raha ohatra ka. Dia isaorana be da be Ralefa nampafantatra antsika ny Jordan ny marika Rabean Squad. Isaorana ihany koa ianareo nanaraka anay tany anatin'ity fandarana ity. Manome fotoana anareo izahay amin'ny asabotsy ho avy izao alohan'izay dia isaorana ny teknisianna sy ny Jemai Mabilina amin'ny fikojakojana ny tare dia ianareo nanaraka anay tsy tapaka ihany koa amin'ny asabotsy indray ary. Tahero farany. Toutes les plantes pour votre bien-être. Si je vais bien, si je vais mine. Nanoulcha wanoteo. Farilac, ah fan zazam tout mon pifaline. Nanoulcha wanoteo.